Bula, haizana, haine ni funi, fantatatena ni funi sekul kusa indai tsika, ni fani randalana, tam ni surne di sekul, la tam tirna ruiti, sin tian kara kara, etz kara fantatatena, ni ministera ni fana piaza pirinena, wan ni sekul panzakana, si wan ni sekul tsimiakana, tetsem ni kianzam tafun ni mamasana. Etz kara panatanzatena, san, natawan kwanya, ao anatin'ny fankalazana ny journée des écoles antienne ny fisoarivo ity ny tanjona izany dia hiezaka indray amelombelona indray ny intérêt établissement amin'ny hetsika ara-panatanjahantena dia izay ny anton'izao hetsika izao androany moa izany dia efa finale daholy mandray anjara daholy izany ireo niveau anakitelo izany hoe ny any amin'ny école primaire ny any amin'ny collège dia ny any amin'ny lycée ny école primaire zany de ny atletisme à l'école na hoe kids athletics natokana ho an'ny ankizy kely mihitsy izy io de ny ho an'ny collège zany a ny basketball ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy ary ny any amin'ny lycée a ny handball natokana ho an'ny vehivavy a de ny volleyball natokana ho an'ny lehilahy. Mety azo fantarina ve no isan'ny sekoly nandray anjara na ny sekoly mpanjakana na ny sekoly tsy miakana? Miezaka ny antso sekoly maro ihany zany a tao anatin'ny fotoana fohy dia teo amin'ny sekoly roapolo teo hoe izany no nandray anjara tamin'ity hetsika andranikolaka ity. Mety anahoana no otohiany? Ny otohiany a dia hoe zahanao atao isan-taona izy ity a ary hiezaka avoaka ny firenena iray manontolo mihitsy.